Raha ny mahakasika ny fandaminana ny raharaha anatiny eo anivon'ny ery Madagasikara kosa indray dia vita io ariva io ny fanasoniavana ny fifanarahana teo amin'ny syndikan'ny mpiasa ao anatin'izany kompany mpitaterana izany ny PCA ary ihany koa ny direction collégiale noho ny fanaovana izany ny fanaovatsy ny mpiaramiasa zany zany dia mitsahatra manomboka ankehitriny ny grefy tanterahan'ireo mpiasa ary miverina miandalana ihany koa ny sidina hoanny eo anivon'izay kompany mpitaterana ery Madagasikara izay fahovalin'ny fitarainana nataon'ireo mpiasa maniry andray ny asany ary ihany koa fiarovana azy ireo no antony nisin'ny mpitandro ny filaminana nanokatra ny birao ny sampandrarany fananatany ny talatalasa teo raha ny fanazavana nentin'andriamatoa Rivo Rakotovao misy mpanjakana efa misy hoy ny fanazavany hatrany ny lalàna izay mandray ireto mpiasa mikiry amin'ny tsy fiasana ireto ao anatin'ny sazy izay tokony ampiarina aminy andao raha ntsika ny fanehokevitry ny ministra manjakana moa tsy azo mandeha indray efa misy manono toerana ihay zany miasa na presiena na rovana zay te hiasa zay zany natao tao arovana satria misy olona tonga any aminay hoe zay nefa te hiasa fa aloha mba asolona resanay le olona mitoy rariny loatra zany ki mafy be zany hoe raha ivitana tsy afaka mamaka toeram-piasana le olona manararaha atao ko zay tsy miasa dia araka ny lalàna dia misy lalàna mifehy ary zany hitatsika reo avao raha misy lalàna mifehy io misy lalàna ho a nantsika raha tianady ady ady hoe ahoana moa zany mpiasa mpanjakana mitokona ray volana zany a dia inona fepetra ataony fanjakana tsyny tsy zao korona amireo lazava lalàna efa mifehy andrinyny dimapolo taona zany a fampiarana tsy fampiarana azy a fanjakana zany.